Fa inona ny enquête parlementaire tianao atao? Ohatra hoe manoloana an'ireny resaka Boeing 777 ireny na hoe fampiantsoana. Ka inona ny ilana an'le enquête parlementaire? Tsy matoky fitsarana nga ianao? Ahafantarana ny marina. Ka ianao nga tsy matoky fitsarana? Procédure démocratique le izy. Ah, adikanao tsy azo zany ny dikan'ny démocratique raha izany. Misy ny fizaram-pahefana, misy ny mpanao enquête, misy ny aty aminay zany. Tsy resaka hoe principe démocratique dia hanao fanadihadiana la place ny mpanao enquête ianao. Inona didina zany ny ilana ny fitsarana? Fa efa fomba fanao foana zay na Ka iza no mpanao an'izany? Iza manao an'izany? Na any France. Ka iza ao Frantsa manao an'izany? Antenitenina amiko hoe inona ny zavatra nisotan'ny Frantsa ka natao an'izany? Nisy namono olona ve tao dia hoe hanao enquête parlementaire? Sa inona no niseho tany dia hoe mahatonga an'izany? Tsy azonao mihitsy zany, ianao mihitsy no tsy mahazo fa mila mianatra ianao hoe inona no atao hoe enquête parlementaire. Misy dikany matoa manao enquête parlementaire fa tsy izany resahanao zany. Resaka raharaham-panjakana io. Ah, andehana hoa miverina mianatra eo fa tsy izany ny atao hoe enquête parlementaire. Ny enquête parlementaire ohatra hoe ohatra teneniko anao fotsiny a, misy zavatra miseho. Dia ohatra hoe ity zany a misy ohatra raisiko ohatra fotsiny hoe ity misy zavatra namboarina. Dia ny fanjakana zany miteny hoe io mandeha ohatra hoe manao enquête parlementaire, ohatrinona ny vola natao, zay efa manao an'izany zao e. Ohatrinona ny vola nanamboarina io sekoly io, nefa io ny zavatra misy amin'ilay sekoly vita rehefa avy eo. Dia iny zay manao an'le enquête parlementaire zay am'zay hoe anampiana an'le fanjakana mahefa. Zany ohatra ny teneniko anao, ary tena manao an'izany zay eny Ambohimanga Rova zay manao an'izany amina lycée ao. Namboarina le lycée efa tamin'ny 2024 no tokony ho natao le faminanana, tsisy zavatra vita. Dia za miteny hoe sokafana ny enquête amin'io. Raha izay dia misy ny enquête fa tsy resaka hoe avion tary inona no tena enquête amin'izany. Mety hanotohana ny fiarahantsika miasa amin'ny any ivelany. Ka misy ministre ny affaires étrangères, tsy matoky ministre ny affaires étrangères koa ianao zany? Asan'ny ministre ny affaires étrangères ange ny fiaraha-miasa amin'ny any ivelany e. Tsy azoko any le problème anao e. Tsy problème aloha izy fa problème. Ah, ianao no manome le problème. Problème anao ve zany ry madame ty? Tsisy olona miresaka zany, ianao irery no manome an'izany problème zany. Rehefa mandeha ny enquête a, dia tokony mahatoky tsika amin'ilay fa tsisy salovatsovana amin'ny enquête atao. Tsy tokony hisy salovatsovana zany reo fa lazaina hoe entrave au bon déroulement de l'enquête zany atao zany raha manao an'izany ianao. Bon, avia nareo e, je vais faire, tsy ataoko lava le vidéo spécial général bomba, spécial général bomba vidéo tsika niany, spécial général bomba, spécial ny gendarme, gendarme. Dia malakilaky anareo jiaby, milomaiza. Zay mbola miasa, miala miasa ao, allo avia mizaha, avia mizaha fa raiky ty niany zalahy mararirary amy général bomba hely izy niany. Mon général préféré, général la bomba ah. Tamin'ny ça fait 6 mois anao nagnambanimbany vahoaka bôka anao, anao nagnambanimbany vahoaka, anao volagna fa maramila tsy force tsy mahasaky vahoaka. Mon général, za fa nivolagna taminao ah, en tant que militaire raha ianarantsika, en plus anao officier généraux ah, anao tokony magnaja vahoaka, tokony magnaja olo, zegny asan'ny force voalohany, le respect. Sa tsy ampianarindreo amintsika Madagasikara agny le respect? Tsy respectenao journaliste igny, azonao zegny? Tokony nivolagninao moramora izy, sao izy koa tsy hainao ampianariko anao zegny la différence entre un enquête parlementaire andraiky enquête judiciaire. Enquête judiciaire misy coupable, misy coupable zahagna le coupable, nangalatra vôla izy na soit nangalatra avion soit nangalatra volamena izy fa efa azovy le coupable. Nagnino natao enquête parlementaire amizay? C'est le faille du système. Mila amboarigny ino faille tagnatin'ny système io. Ireo roe zegny ça se complète. Au contraire mahay transparent tsara. Izy koa vitatsika nampidriky judiciaire ndraiky parlementaire eo amizay, mandiniky le vahoaka nagnino général Labomba tsy nagneky enquête parlementaire. Tout simple, mon général, ça veut dire système nareo nisy faille, nisy faille système nareo. Anareo mivolagna fa ipody za avion, resaka avion igny azavaiko aminareo pourquoi avion igny. Dikan'izay anareo tagnatiny nahay tsara raha nandalo ta Madagasikara resaka avion io. Tsy tianao le parlementaire, enquête parlementaire io andeha tsô ahita problème raha nataonao tao. Dikan'izegny anao au courant, comme par hasard conseiller bénévole nao tagnatina affaire le avion io an. De Madagascar, le gouvernement malagasy tsy nahay avion cinq nandalo tao Madagasikara immatriculé a, tsy hitananareo. Andry Rajoely volaiza mavandy, volaniko zay, volaiza mavandy. Tsy possible anao tsy au courant ke nisy raha nandalo karaha zegny tao ta Madagasikara, tsy possible zay, mon général. Anao mivolagna tamy journaliste mimpodiana à l'école, c'est grave, mon général. Anao mivola ah fa inutile magnano enquête parlementaire fôtony judiciaire fa mandeha. Tegna erreur fondamentale zegny, mon général, juridiquement, politiquement et démocratiquement. Erreur zegny en tant que politicien, en tant que anao gendarme nasaky nivolagna zegny, c'est une grosse erreur. Non, 2 secondes. Ino ma problème à Madagascar, surtout anareo force ty? Soit vous avez bouffé un clown tous les matins mampitokikolo isan'andra, soit anareo volaniko nangala champignon hallucinogène. Zava général zao ve l'humaine fidèle Rasolofo, ça c'est digne d'un comportement d'un général agnatin'ny télé karaha io a. Zay mivolagny zavanareo, misy général teto en France reo niala, reo tsy nagnano karaha ataonareo io. Non seulement tanàna io fa tsy potinareo, mbola magnaboaka image ratsy koa nareo. Sûreté nationale zegny anareo le tompony zegny, anareo mamono Madagasikara fa hainareo, volaniko fa hainareo. Donc anao tokony magnano excuse directement amle journaliste nivolagninao fa mimpody à l'école. Je pense que tokony atsika mipody à l'école, mon général ah, tokony antsika mipody à l'école, impody anaratsika karakory fa ajegna en tant que maramila. C'est quoi le respect raha nataonao anany, mon général? Tu t'es foutu juste, volaniko aminao zegny. De toute façon isaka anareo miboaka, volaniko isaka anareo mivolagna, c'est pour dire n'importe quoi agnasitrika vandinareo. Nagnino tsy nataonareo enquête parlementaire volamena nivadiky vy nataony premier ministre? Nagnino tsy nataonareo? Fôtony système nareo io lafa aseny fay, tsy nataonareo enquête parlementaire, nambela affaire classée sans suite, sans suite. Resaka le avion, azavaiko aminareo karakory le système. L'immatriculation nintsika baka 5 R R5 R5 ke fa hitantsika fa l'Iran tsy mahazo par rapport amin'ny embargo nataony américain reo. Dikan'izegny avion ndreo tsy mahasaky mandeha a. Dika nandeha amizay reo, nandeha ny koragna tamity Madagascar, soi disant tsy hainy le président fa nikoragna reo ke avion 5 ny matriculé ndreo karaha boaka Madagascar. Quand tu voles, hitandreo ah R izy ty, ah ça c'est l'avion de Madagascar, or que c'était l'avion de l'Iran. Zegny nidirany conseiller ny général Labomba magnasara mivolagna fa tsy hainy général Labomba affaire resaka avion io. Amizay nareo magnasara dala mandeha mizaha coupable, c'est vous le coupable depuis le début, anareo fokony coupable e. Fa olo kazarianareo jery volaniko zegny. Fôtony hitanareo gasy tsy mahazo information, sakisakanareo, gadragadrainareo, anareo amizay mivandy fo alefanareo, vandy alefanareo. Anareo mivolagna fa anareo farany mahay raha baka. Izy koa tsy marigny ninakà, torinareo za baka. Izy koa tsy marigny, torinareo baka za. Eo nareo mahita izy baka. Anareo mivolagna FBI. FBI zay volaniko aminareo zegny, ils sont dans le monde entier. Tsy mila mikeka anao premier ministre. Ah. Misy espion karaha la France, karaha tanàna jiaby. Tanàna jiaby misy un peu d'espion partout. Anao mbola mikeka FBI. FBI fa mahay affaire zegny. Alohany anao nivolagna efa haina FBI affaire zegny. Donc arrêtez de prendre les gens pour des cons. Il faut arrêter. Raha tokony ataonareo zao mandaminy le tanàna. Ino raha mpandaminy tanàna? Bon, aboakatsika prisonnier politique jiaby. Il faut apaiser les gens. Anareo ndraiky mi-continuer dans les conneries pas possible. Hein? Anao masaky mivolagna général Bombe, anao tsy matoky de didim-pitsarana. Azao vola atoky de la justice à Madagascar ao. Tsisy olo matoky anareo. Sakinao mivolagna anareo tsy matoky justice eto à Madagascar, didim-pitsarana eto. Mais t'as bouffé un clown, ma parole. C'est pas possible. Ah oui, t'as bouffé un clown. Mampitokiko olo jiaby io. Tu oses dire ça? Anao fa tamin'ny résultat. Ah, non. Igny fadigna boka fa basy igny. Tu vois? Mais mon général, c'est pas bon ce que vous êtes en train de faire. Izy koa volaniko aminareo zegny, misy problème Madagascar, anareo voalohany, anareo fautif. Fôtony mbola isaoragna président Trump, isaoragna président Trump tsy nagnano direct tokony demain izy koa bombardeny Trump, fôtony anareo karaha aminy Iran boka zegny, dika zegny ennemi ny américain. Anareo nagnano pro, heureusement tsy nibombardeny. Heureusement, fôtony za mivolagna aminareo zegny depuis Washington, les américains mahavita mandefa drone jusqu'au Pakistan magnapotiky. Azonareo zegny? Imaginez nipotendreo avion io tao reo gare tao, fôtony hitandreo matriculation. Hein? Ino andeha volagninareo? Ha zay tsy au courant fa Iran nitondra izy io, or que nareo nitondra izy. Azovy amizay magnano atteinte à la sûreté nationale. Anareo volaniko zegny. Donc arrêtez de prendre les gens pour des cons, s'il vous plaît. Zegny kadikadala aboany marigny, enquête parlementaire, enquête judiciaire, ampitoviza roe io fa ça se complète volaniko aminareo zegny. Ça se complète. Anao volagna amy journaliste mimpodiana mianatra azafady mon général. C'est pas digne d'un général ça. C'est pas digne. Arrête mandeha amy télé, il se gesticule comme s'il y avait un truc qui est rentré dans son anus là, il parle comme je sais pas quoi là. Eh oh. C'est quoi l'image de l'armée? Ino image aboakatsika international? Ino? Scandale sur scandale. Mbola hoa affaire io mbola tsy vita boka. Avy fo affaire jiaby io. Matoa za magnaboaka volaniko aminareo zegny, avant de dire, avant de faire, on se renseigne. Ah, mangala ty, mangala ty, ampitoviza marigny va tsy marigny? Ah non, tsy marigny. Bon, igny ambelatsika. Marigny va tsy marigny? Izy koa volaniko tsy marigny, torinareo zaho. Natoa nareo tsy masaky mitory zaho, dika zegny hainareo fa marigny izy io. Ah? Avy eo mbola tsy mikivita, tu vois, j'ai arrêté. Raha nazoko fo, za tsisy magnano accusation fa anareo en général tokony mahay raha mandalo à Madagascar ao. Anao koa président de la république. Anareo koa ny agnatin'ny sénat ao. Anao koa premier ministre. Io olo ty mamy Ravatomanga ty tsy sakinareo volagniny. Tsy sakinareo volagniny. Pas plus tard, y a pas ombiagna zay. Anao mihitsy président, za fa mivola. Zanakanao io volaniko ampidirinao agnatina affaire maloto. Anao nagnano vidéo mihitsy anao nivola ha izy mianatra resaka entrepreneuriat ndraiky entreprise. Ah, vavanao nagnaboaka zay. Ny anty raha miboaka. Ataonao zanakanao agnatin'ny raha io. Amezanao tsiny zegny Madagasikara gasy mivolagna raha karaha zegny a, tsy amegna tsiny gasy mivolagna zegny, anao mihitsy en personne karaha anao nivolagna ah za nangala nationalité vazaha pour l'avenir de mes enfants. Tu te rends compte de ce que tu dis? Dikan'izay tant que anao mbola mitondra Madagasikara, tsy handroso Madagasikara. Io amizay bloquenao olo jiaby tsy mahazo mandeha. C'est quoi ce égoïsme là? Bonsoir tout le monde, bonsoir. Karakory égoïste nareo ty, sérieusement? Raha haiko aminareo, il faut temporiser maintenant fa losy lavitry raha ty. Ino raha atao? Bon, eh, ajanontsika antseniky Base Toliara ty e. Bon, Nosy Sakatia, ambelatsika antseniky e, raha jiaby, allo, amboarigny raha jiaby, adoso prisonnier politique jiaby, aboaka, mais anareo ndraiky, vous foncez là où il faut plus aller. Izy io mila nitemporiser-gna, tu vois, stratégiquement. Anareo koa, franchement, conseiller nareo mbola vendragna karaha ataonareo koa, tsy haiko ony e, franchement, je sais plus karakory atsika, franchement, tsy haiko aby raha volako aminareo, c'est grave raha mandalo ao. Bonsoir, bonsoir tout le monde, bonsoir, bonsoir. Donc raha haiko aminareo, Général Bomba, anao tokony magnano excuse resaka amy journaliste zay ny problème nareo, olo volagna raha mary tsy tianareo baka adirect ambila reo magnano enquête judiciaire andraiky enquête parlementaire. Izy koa nareo mazava, aboakanareo transparence zegny fotony, ça se complète. Volaniko aminareo zegny, aboakanao izy bo, ok, ty enquête parlementaire, ty enquête judiciaire, ty raha novolagnindreo a, soit système nareo tsy manjary zegny avy eny enquête parlementaire, karakory nidirana avion tao, soi disant anareo tsy mahay vandy zegny, fotony hainareo, tsy possible tsy hainareo. Gasy fotony tsy mahazo information, bolo bloqué nareo zegny amizay nareo volagna ah non, je suis désolé, je suis désolé, diso anareo, diso anareo, azavay tsara amy vahoaka fa kazambanimbaniagna le olo, respecte les gens, tout le monde. Nata reo tsy mitondra galon étoile, nata reo tsy général, ary anareo gendarme izy koa manambotrolo kaza mamployer force nareo a, miediva amin'olo, franchement, c'est grave. Nareo gendarme tegna pourri, mais azafady namagna gendarme, haiko tsy jiaby volaniko zegny, le mpanao izy eo manambotrolo, allez paf, allez va avoatipoka avo, c'est quoi ça? Zegny image aboaka anareo Madagasikara ivelany aty. Izy koa tanàna nandroso, ok, tanàna fa ratsy ny potinareo. Ah oui, non mais franchement, je te dis, ils ont bouffé des clowns. Mampitokiky olo isan'andro reo, isaka reo miboaka, isaka reo miboaka vandy sur vandy a, avy zio SADC. Za mivolagna aminareo vahoaka zegny ka aza ambelanareo areo magnano sady sommet io avant zegny, tokony mihetsiky Madagasikara zalahy, tokony mihetsiky eky atsika, tegna fa trop ambanibaniagna maramila. Mamy Ravatomanga masaky mitondra milice extérieure, tsy volagninareo izy zegny, tsisy enquête parlementaire zegny, tsisy enquête judiciaire, ambela fo Mamy Ravatomanga, fôtony izy banquier nareo ao baka izy magnamia raha jiaby, izy magnamia jiaby, avoavidy anareo jiaby baka zay ny problème tsika gasy. Sérieusement, il faut se réveiller, il faut se réveiller, na e grave koa raha ty e, il faut se réveiller. Le monde se réveille, Madagascar mbola soit mila irahantsika général Trump mandatsika bombe aloha anareo amizay mifô zay ny volako. Heureusement mbola ny niambigny Donald Trump izy tsy niattaqué direct, izy koa hitany ke avion but tany direct sur le sol malagasy io, volaniko aminareo zegny hein, drone fa navy io fony magnapotika avion io amizay nareo tetry ah, ino andeha volagninareo ah, avion ty baka avion very nagnasare. Non, ah, l'Iran n'a pas le droit, sa tsy hain'Andry Rajoely koa zegny. Anao président tokony mahay zay baka. Tous les pays qui ont des embargos, tous les pays tokony hain'Andry Rajoely zegny a. Zay le volaniko atsika diaspora, hitatsika fa namatsika aby io tegna fa tsy masaky mihetsiky. Misy lettre nalefako agny za mivolagna aminareo zegny. Le seul moyen zio ty volaniko zegny, atsika i-porte plainte contre rô io namatsika agny. Volaniko zegny fa tsy masaky mivolagna izy koa mivolagna voa avoako bay soit vandy raha jiaby. Atsika i-porte plainte, maro manampahaizana atsika eto e, diaspora atsika ma tsy mahavita mivory, même atsika tsy fankare fa tsy fankalavitry, mangala téléphone magnano vidéo conférence atsika mivory atsika. Bon, ino sujet fa nalefako agny, exemple fa nalefako agny, atsika mivory mila miporter plainte fôty amare. Volaniko aminareo tsô meloko la communauté internationale bombardé ndreo Madagascar par la faute des ignares qui comprend rien du tout, magnano politique fa tsy mahay politique. Za tsy politicien boka, za tsy politicien, fa resaka stratégie géopolitique mbô hainy tegna ndraiky boka a. Donc raha volaniko aminareo atsika diaspora namatsika aby io, tsy maro maro olo miasa amy finance, maro olo miasa amin'ny tribunal, maro olo docteur, maro olo mbô fandray tagnana eky atsika zalahy. Fa raha ataotsika ty koa, c'est non assistance en personne en danger e. Sérieusement, raha ataotsika ty, hitatsika namatsika fa marary avoako be mare atsika fa mpizafo atsika ivolagna ato fo zegny izy koa mbô misy avocat, misy juriste, misy olo allo atsika i-porte plainte contre Andry Rajoely, Mamy Ravatomanga et son gouvernement. Zegny fo raha mety atao izy io, fôtony izy koa mbola mitsika ao fo ah ivolagna ah mbola état fédéral izy koa mbola zegny fo ah atao ty io, tsy vita io, tsy vita, fôtony amezandreo vola olo jiaby izy koa fa masaky mivola andeha agnaboaka secret-ndreo, amezandreo vola soit éliminer-ndreo. Donc le seul espoir volaniko aminareo zegny, atsika diaspora atsika tsy mivolagna agnarana, tsy magnino, atsika porter plainte contre aro. Les diaspora porte plainte contre le gouvernement malagasy raha mandalo izy io a, arrestation arbitraire a miaraka amin'ny terroriste. L'Iran est considéré comme ah, il faut profiter de ça. Atsika mila profite zay affaire de cocaïne ah, raha jiaby zegny mila ataotsika tant que atsika fampizaha eto fo io zalahy e. Possible tsy ro agnapotika atsika eky, la communauté internationale agnapotika atsika amizay ah, fôtony izy ka olo jiaby ampidirindreo ao, c'est devenu Far West boka Madagascar zay. Ministre izy magnano affaire anazy, Mamy Ravatomanga hagnano affaire anazy, mavita izy ireo karany, chinois, gasy ta magnano affaire andreo, samby olo mavita mampiditra ao a. À la fin, qu'est-ce qui va se passer? Mamy Ravatomanga tsy d'accord amina milisina araiky ty, tsy d'accord amina araiky ty, pa pa pa, avy amizay la guerre. Qu'est-ce qu'on va faire? On va se regarder hein. Azova amizay dommage collatéral atsika za. Donc basy eky volaniko aminareo zegny fa atsika zala mila, il faut qu'on soit unis hein, il faut qu'on soit unis, fa io volagna tanindrazana atsika anie io a. De ny volaniko, za je m'en fous moi, za mare maty, volaniko zay, za tsy mijery, sérieusement tsisy raha jireko. Maro olo mivolagna aminaka ha anao zala vonendreo, c'est pas grave, je dis de za nandeha tany Afghanistan fo tsy naty zalaky e, io mbola tsy nucléaire boka zegny izy koa fa lera zanahary koa volagna lera e mikonkogna varavaragna anao volagna aha, tsy possible zay boka azonareo zegny. Misy olo mandry io izy mifôvy efa tsy mifô eky, or que izy tsy nagnano manifestation, izy tsy nivolagna, fa lera ah izy koa fa leranaka, eh ben je suis prêt. De toute façon, je suis venu dans ce monde pour mourir, mais je veux mourir pour avoir essayé. de changer quelque chose, tu vois. Je veux pas partir pour dire: ah non, za iny tsy niessay, or que raha tsy vitao a. Exemple, Nelson Mandela, 27 ans de prison, volaniko zay, nivady président izy parce qu'il a tout fait, il a essayé, il a essayé, il a essayé. Misy sasany tsy navita. Chacun, c'est le karma, chacun a sa chance, azonareo zay. Donc aloha tsika mihetsiky ici. Si on va me demander: Joakim, anao vonianay ampandroso Madagascar, je dis: prenez-moi, azonareo zegny, alevanareo za, volaniko izy koa ampandroso Madagascar, alevanareo za, c'est pas un problème a. Mais raha ataotsika ty fa trop, raha ataon'Andry Rajoely ty fa trop izy, tegna namono Madagasikara ny voniany, volako aminareo zay, surtout amy vandinazy isan'andra. Anao président de la République, tsy hainao fa misy avion cinq matriculé ao, ministre anao tsy nivolagna zegny taminao. Vous prenez les gens pour qui, franchement? Tamy CVO anao fa navandy, tamy raha jiaby ataonao vandy, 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 vandy. Donc stoppez, arrêtez vos conneries, il faut apaiser maintenant fa hitany peuple raha jiaby zay. Apaiser, général. Bon, vita ninakay, za démissionne, za tsy volagna amy télé eky fa nahazo vola anao, apetraka anao a le sasany. Ah, vita ninakay, za fa nahazo vola, za hiala. Ah, allo, vahoaka, anareo koa magnano so io amizay atsika mikoragna référendum, apetraka système karaha état fédéral, c'est comme vous voulez, je m'en fous. Izy koa état central io tsara, je suis encore pour, mais fa hita fa tsy tsara zo. Ataova raha mampanjary Madagasikara. Anao voalohany ny volana za hiady amin'ny kolokolo, anareo ndraiky chefon'le kolokolo. Premier ministre basy eky ninao, raha tompony ataonao zio. Ah, za hiala koa e. Anareo député, ino ambiasanareo magnano motion de censure? Ino ambiasanareo? Misy problème boka système io zegny atao hoe parlementaire, volaniko aminareo. Anareo anie tokony mitrankina zio, tokony mandiniky e karakory tsara raha ty, fa tsy miamby tipany Mamy Ravatomanga 50 millions hely fa fodinareo vavanareo. Tsy zegny koa ny ilaigna anareo e. Anareo tokony magnano la loi jiaby, magnano mampandamigna, non, au contraire. Zay ny volaniko, nareo mivolagna ha miady rô koa, tsy miady zavara général ndraiky araiky niady rô e. Non, c'est deux idées, volaniko aminareo zay, tsy mitovy, deux idées tsy mitovy. Ah, donc arrêtez de prendre les gens pour des cons. Anareo mpagnano politika malaga a Madagasikara ao, izy koa tsy fa tsy tondra anareo firenena ty, amaiza olo hafa de eh. L'échec, c'est pas une erreur, hein. L'échec zegny, ah, parce que t'as pas réussi, donc allô, miala, c'est mieux même zegny, c'est mieux. Ah, tsy vitako izy ty e, c'est pas une honte, je vais dire, c'est pas une honte d'avoir fait un échec. Après, demain tu vas rebondir, mirecule anao: ino raha nataoko iny tsy nanjary? Bon, miréfléchir anao: ah, ty tsy nanjary raha nataoko zay. Ny volaniko, hitanao Andry Rajoely fa anao nagnagaja olo tsy ça rien changé. Raha tokony ataonao zao, mipody afara anao, volagno: oh, ok, aboanareo prisonnier politique jiaby e, aboanareo fôtony ireo jiaby io tsisy didy fitsarana tsara nataonareo zay. Volaniko, général Bombe masaky mivolagna ha anareo tsy matoky didy fitsarana eto Madagasikara, mais azovy vola atokanareo zala, azovy vola atokanareo au plus haut sommet. Anareo fa mavandy magnano kolokolo, ke mbola misy olo atokanareo, tegna azafady, tegna azafady. Donc raha haiko aminareo, pour apaiser les choses, bon, allo, aboa prisonnier politique jiaby. Ah, le nangalatra mpidira ao fo izy koa prisonnier politique izy nangalatra, fa nareo nisy nahita fa ah, izy nagnano mary, afodinareo ao. Mais izy koa tsy mazava tsara dossier, mba ambilanareo izy, ambilanareo izy, ambila izy magnano asanazy, ambila izy mivolagna raha marigny asitrikinareo. Ah, zay hoe général, bon, démocratie zegny. Tsy anao magnamia leçon journaliste. Ah, tsy anareo magnano leçon journaliste. Fa nataony Andry Rajoelina raha zay tamin'ny Gaël Borga. Pourtant za tsy pour Gaël Borga, mais bien fait pour elle. Bien fait pour elle. Ah. Zay ny volaniko. Tanao raha voa igny, possible izy avoa anao amare, volaniko zegny. Dikan'izay, volaniko, ataovanareo moramora raha ataonareo. Mahaiza fampanjetagnana. Il faut être uni. Tant que vous êtes pas unis, eh ben, ça n'avancera pas. Cohésion, zegny raha amboary à l'armée. Anareo militaire, lera zio. Tegna lera zio. Anareo fambanimbanian'olo aby io, ça est devenu Far West. Midriky miboaka les milices ao à Madagascar. Donc Madagascar n'est plus indépendant. Ah, Madagascar est devenu Far West. Maty jiro, tsisy olo masaky mivolagna, adoso jiro, tsy hainao président ny directeur ny Jirama ampidirigna, vous faites n'importe quoi. Magnano kopanjy fô, magnano kopanjy fô. Ah, ty alô doso. Ah, anareo zio mizaha zao. Ino raha zavanareo? Ah, ministre iny mila doso. Tu vois? Igny ataonareo coupable. Vous êtes prêt à le payer jusqu'à des milliards ary izy tsy gadrenareo. Je suis sûr de ça. Vous êtes prêt? Izy mivolagna allo, allo, anao mamosa ataova fa anao tompy raha io, fa anao miagna vola, fa anao tsy gadrena. Misy nandalo koa ny tao e. Ta Diego tao misy raha karakaraha zegny ne. Izy coupable? Mais non. Izy mivolagna mila magnefa vola izy fa izy tsy migadra. Fôtony izy miaraka aminareo. Azonareo zay. Donc vous allez voir. Karaha fa scénario nareo, karaha fa niétudieko. Karaha fa niétudieko, volaniko. Scénario jiaby io. Za ino raha volaniko? Za fa nareo volaniko. Tu vois? Raha jiaby zo mandeha. Tu vois? Tout se déroule. Zay ny volaniko. Izy koa za diso. Allô? Va porter plainte contre moi. Allô baka. Raha volaniko koa diso. Nataonareo tsy masaky, dikan'izay marigny raha volaniko. Marigny raha volaniko. Madagascar vonianareo tout simplement. Et personne va accepter ça. Forcenareo zay mandeha milefa tanàna tanindrazana anay andeha iza l'avenir. Forcenareo zay. Ah? Ampijalianareo vahoaka. Mamono fa mamono tegna, mandeha agnatin'ny ranomasina, mandeha Mayotte, mandeha Comore, mandeha tany jiaby. Or que il suffit juste développer Madagascar. Il suffit juste ça. Au contraire, firy olo andeha amitsika agny. Zegny tsy hainareo baka. Anareo gourmand goaigny loatra anareo. Ny nareo fo zavanareo. Nareo mivolagna ha on va développer. Anao, vous allez développer votre poche, votre compte en banque. Dans les paradis fiscaux. Mbola ho avy, volaniko aminareo zegny. Mbola ho avy. Ki alô alô fa mikidikidy amy Trump nareo. Vous allez voir ce que vous allez arriver. Izy koa fa mizaha fa ah, ty misy vola, ty misy vola. Ah, fo haiko amy Trump. Ampodina aminay aty e, ampiasainay Madagascar, amboarinay Madagascar. Ah. Amboarinay Madagascar. Vola andreo nasitrikindreo, volaniko aminareo zegny. Ha! L'année dernière, si je m'abuse pas, il y avait plus de 200, 250 milliards de dollars dans les paradis fiscaux. Imaginez, milliards de dollars. Hein? Raha zegny, ino raha tsy vitan'ny Madagascar amizay? Non, fitiavan-tegna, tout simplement. Fitiavan-tegna. Ny zanaka ndraiky, ah, zanakanao ndraiky zalahy, ha, fa presque chef d'entreprise, tu te rends compte? Anao trimé pendant des années, anao nianatra nandeha l'école, nagnano raha jiaby, anao tsy mahazo io, fa ninazy, ah, fôtony baba en place, alô anao mandeha Dubaï, alô, va travailler l'or, karakory ataontsika magnaraha ty, hein? Allô, va travailler l'or. Anao magnasare, hein? Mon fils, il apprend le question d'investisseur, il apprend. Non, tu l'as pas appris ça, monsieur le président. Tsy zegny ampianarinao izy. Ah. Tsy zegny ampianar. Mbola ho avy izy, mbola ho avy valiny. Vous allez voir encore. Ino koa raha andeha volagninao? Niany fa niboaka i, anao zay volagna niany fa ah, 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 reo tsisy entreprise. Reo tsisy entreprise, c'est sûr, tu vas le dire ça. Pas besoin d'avoir une entreprise sao tsy hainareo tsy mila entreprise zegny vava fo taratasy ao. Ino asan'ity? Ah, izy ty magnano exportation d'or, fini, basy. Ino asanazy? Exportation d'or. Ah bon? Ah, boka io amizay l'or ty. Ah, exemple, allez, Mamy Ravatomanga. Ah bon, ty alafinao volamena ty, ok, izy mandeha mikoragna. C'est une entreprise, c'est une entreprise. Sao nareo mila agnarana ao boka misy mivolagna hainay agnarana fa il faut être sûr. Volaniko zegny, c'est comme ça. Ça, c'est déjà une entreprise. Firy olo magnano entreprise sur internet virtuel? Eh, il faut maintenant, les gars, ah, il faut profiter, hein. Il faut profiter les choses qu'on vous met dans la main. Ça, ah, il utilise Chat GPT. Non, j'étais chat avant le GPT. Moi, c'est Chatlar azonareo zegny. Il m'a donné ça, eh ben, je me sers de lui, tsisy honte zegny. Karaha nareo téléphone igny na ino anareo tsy mipody amy téléphone-nareo tafara io fo baka a araiky décrochegna voix, tu vois, so kapoaka magnano karaha tegny na ino tsy ataonareo. Il faut le profiter les outils qu'on vous donne, qu'on vous met dans la main. Ah, encore il faut savoir avoir le sujet, l'idée de poser la question de zay fo mbola tsy hainy sasany. Ah, zay volaniko, je suis pas intelligent. Ah, moi, je vous dis, je ne suis pas intelligent, j'ai pas eu la chance d'aller à l'école. Za koa nandeha à l'école, volaniko aminareo zegny, a tsy magnano vava zalahy fa a tsy magnano vava volaniko fa ha zegny vidéotsika. D'abord resaka général bomba avion, le mpangalatra volaniko aminareo zegny ao Madagasikara. Raha haiko aminao, général bomba magnano azafady, magnano pardon amle journaliste nasainao. Pour moi, c'est une insulte, c'est une insulte mivolagna amy journaliste anao mipodiana mianatra. Ah, ça, c'est une insulte, ça, en général, c'est une insulte, c'est pas digne d'un général, ah, un officier, tu vois, c'est pas digne. Maramila zegny, force zegny mirespecte, c'est ce qu'on apprend voalohany: respecter son adversaire, respecter les gens, respecter la population, parce que vous êtes l'image même d'un pays, vous devez être irréprochable en parlant par rapport à vos agissements, vous devez être irréprochable. Ah, io nareo avizoan'olo nareo tsy magnasa olo io nareo avizoan'olo, mais tant qu'anareo gesticule devant les médias, c'est pas un général, ça. Pour moi, vous avez perdu toute crédibilité d'être général. Ah, pour moi, c'est des sauvages. Ah, donc zegny e entre maramila zegny fa c'est pas pour ça que j'aime pas général bombe, attention, je respecte beaucoup général bombe. Zegny volagniny général taty caporal chef za koa diso aitsia fo za volagniny fôtony izy agnabo izy misy stratégie nazy fa asanaka ty ato tsy hainy azonareo zegny asanaka tsy hainy magnapetraka réseau partout tata iny tsy hainy général igny izy ndraiky izy koa devant ordinateur anazy izy mandefa pa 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 igny hainy, mais ninaka tsy hainy. Zay volagny izy koa za diso aitsia za. Ça, c'est un général, hein. Zegny tsy saky général amitsika magnaraka karaha zegny baka au contraire izy wa haiko ty anao mbazovy, tu vois, za va raiky hein za bebenao adrianao za, c'est comme ça. Non, le respect, c'est dans le deux sens, c'est dans le deux sens. Ah, je respecte mes enfants qui ont 15 ans, 14 ans, je respecte comme ils me respectent. Azonareo zay, je respecte un enfant izy mandeha l'école, même si izy tsisy raha, même si izy mijaly, je respecte. Ah, anareo force, surtout gendarme, respecter olo arrêtenareo, c'est comme ça zegny anariny. Même ton ennemi, tu dois le respecter. Ah, tifirinao enneminao izy koa izy tsy maty, c'est à toi de le soigner. Ah, karaha zegny atao le respect avant tout. Tsy hitanareo za tsy magnasasa anareo, jamais. Encore, je dis encore, mon général, ça c'est déjà le respect. Donc ahitsiko anao, mon général, respecte toute la population, respecte même ton ennemi. Voilà zegny. Merci d'être aussi nombreux, merci à tous, bon week-end à tous et peut-être à demain pour un autre sujet, peut-être à demain pour un autre sujet. Désolé les amis français, hein, parce que ça c'est vraiment concernant le peuple malgache que j'ai envie avec tout cœur aider. Voilà. J'ai donné à la France, hein. Maintenant, je pense que mon devoir, c'est d'aider aussi Madagascar. Parce que 22 ans, en servant la France, bien sûr, je suis toujours avec la France, mais comme je suis toujours avec Madagascar. J'ai donné, maintenant, je pense qu'il est de mon devoir d'apporter les expériences, l'aide à Madagascar. J'ai pas l'argent, j'ai pas le moyen. Si je l'avais, je vous dis, hein, j'aurais aidé. Moi, je m'en fous. Comme je vous dis, il n'y a pas un corbillard qui a traîné un coffre-fort pour aller au cimetière. Moi, l'argent, je m'en fous. Je m'en fous complètement. C'est pour ça que vous me voyez comme ça. J'en ai rien à foutre, moi. Si j'ai aidé, voilà, je suis content, moi. Je suis content. Voilà. Merci à tous d'être aussi nombreux. Bisous à tous.